De omena tsiny foana amle tia manadihady, tsy mametraka fanontaniana hoe kodikody de misahirana. Fa ianao raha vao tsy misahirana ianao an, de bado, badonay zay. Zavatra mandalo zao de ah tsy misahirana, ah tsy misahirana. Fa ny olona curieux, zany ny ilaina. Fa tsy mitovy tsika. Za manana atidoha miasa, za manana atidoha tia fantatra, za manana atidoha tia manadihady. Salama daholo e! Ny tepa izay velabelariko androany zany dia mikasika an'le hoe ilaina ve ny miditra amin'ny fiainan'olona? Satria mandeha foana izay resaka izay, mifanome tsiny foana hoe nefa le fiainan'olona avoakany amin'ny Facebook dia enao Manadihady na manome ny hevitrao mikasika ilay zavatra hitanao an, zay no voakihana lava. De azavaiko hoe ilaina ve sa tsia ny miditra amin'ny fiainan'olona, ny manadihady ny zavatra hitanao. De misy anakiray toa misy toa ingahy Njanahary, toa hoe influenceur koa izy io no soratanareo ao an, Izy no nametraka fanontaniana sady manitrikitrika be aho hoe atao inona moa zany? Za zany tiany hamaly hoe mitondra mankaiza ny miditra amin'ny fiainan'olona na inona no ilana le miditra amin'ny fiainan'olona? Zay napetrany tao. De navaliko azy moa de hoe hoy za hoe raha fantatr'ialahy ny dikan'ny hoe sociologie na ny philosophie Na koa ataontsika hoe anthropologie, de hoy za hoe tsy hanontany an'izany akory ialahy, zay no napetrako. De nimenomenona be izy tao hoe i Koto angaha sociologue, i Koto angaha philosophe, sao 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 an, de tsy mety vita mihitsy le resaka. De sady mamaly an'i Njanahary aho zany an, no mamaly retraretra hoe inona no ilaina ny fidirana ny fiainan'olona, satria araka ny teneniko teo sociologie. Ny sociologie zany dia tena inona moa zany, filière anakiray manokana, science manokana mandinika ny fiainan'ny olona, ahoana ny fandehan'ny fiainan'olona, ny fiaraha-monina, mandinika fiaraha-monina ny sociologie. Dia valiako direct zany le tenin-janahary hoe i Koto angaha sociologue? Ny sociologie zany a tsy voatery manana diplôme no afaka mandinika fiainan'olona satria inona moa zavatra iainana andavanandro zany, raha vao manana intelligence fotsiny sy fahalalana de zay, ary voaporofoko zany satria ingahy Paoly ingahy Paoly de diplômé amin'ny sociologie a, nefa jereo ny nanaovako azy, hitanareo iny. Za tsy manana diplôme amzany, za tsy hanao doctorat amzany an, fa ny fahalalana sy ny traikefa, de ny Ntaolo koa ve de nanana diplôme tam sociologie nefany ny Ntaolo an nafahany mitondra fiarahamonina na nafahany nanatsara ny fiainany ny Ntaolo an dia ny fandinihana fiarahamonina. Ny Ntaolo namoaka an'izany hoe tsy ny tany no fady fa ny vavan'olona. Ny Ntaolo no namoaka an'izany hoe tain'omby mivadika. An! Ny Ntaolo, ny fandinihana izany, ary ny Ntaolo, ny fiarahamonina Ntaolo tena mirindra tsara mihitsy satria miditra amin'ny fiainan'olona ny Ntaolo satria vie communautaire tamin'izany fotoana izany. An! Dia ny hoe philosophie, Koto ve manana diplôme amin'ny philosophie? An! An! Socrate tsy manana diplôme amin'izany, Platon tsy manana diplôme amin'izany. An! Tsisy inona moa zany any tany fa penseur fotsiny reo, mandinika fotsiny, rehefa manana atidoha zany de afaka manao philosophie. Inona moa dikany hoe philosophe? Sixième terminale. De hoe inona moa zany, ohatra fotsiny hoe je pense donc je suis. Raha vao mieritreritra fotsiny ianao, raha vao manana atidoha fotsiny ianao an, de ianao zay, de efa philosophie zay. Efa philosophie ianao amin'izay. De inona zany no tokony hidirana fiarahamonina? Voalohany indrindra aloha angamba de tsara hazavaina le inona moa zany? Le tsy mitovy hoa ny atidohantsika. Zay no teniko tamin'ny Njanahary hoe tsy mitovy le atidohantsika. Satria ny atidohako de nataoko hiasa. Eritrereto fa tsy haiko 4.5 ny atidoha ihany no miasa amintsika mandeha dia zao. Dia atao ahoana moa zany ny ambiny? Ny 95 isan-jaton'ny atidoha moa zany atao inona? Dia za ve mba mampiasa ny saiko amin'ny zavatra mantalo hoe misy zavatra mantalo hoe. Na inona moa zany, na vitsika mandeha nge de tokony hiasana saina e. Ary ny curiosité an, curiosité eo hoe olona tia raha, tia raha zany de aratsiny zany, ratsy zany tia raha zany, azafady, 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 fa raha olona misaina sy intelligent sy manana fahalalana, zany curiosité zany de zavatra ambony tena ilaina zany amin'ny fiainana. Curieux anao amin'ny zavatra mandalo amin'ny fiainanao fa tsy araka ny teniko hoe nga za moa omby mijery Flora ka avoakan'ny ny artiste ny zavatra tiany atao ao, ny vadiny, ny sakaizany rehetrarehetra mandalo eo zany, de za zany de mijery fotsiny omby mijery Flora, fa tsy mitovy tsika. Za manana atidoha miasa, za manana atidoha tia fantatra, za manana atidoha tia manadihady. Ka omena tsiny foana amle tia manadihady, tsy mametraka fanontaniana hoe hikotikody de misahirana. Fa ianao raha vao tsy misahirana ianao an, de bado, bado anay zay. Zavatra mandalo zao de ah tsy misahirana, ah tsy misahirana. Fa ny olona curieux, zany ny ilaina. Inona moa ny anarana any amin'ny université, raha nanay tao nanao science naturelle, ny atidoham-balala. Manao coupe transversale de inona moa zany, de l'encéphale d'un ver de terre. Fa maninona no alaina le kankana de tapahana le kankana, de jerena hoe aiza moa ny atidohan'le kankana, aiza moa le lavatain'le kankana. Fa maninona ny olona manao an'izany? De raha amin'ny olona bado moa zany de tonga de sh mitapy, atao inona koa zany, atao inona koa zany, satria tsy fantany hoe ilaina daholo, tsara fantatra ny information rehetrretra hitanao zao isan'andro isan'andro zao a, de ilainao a anatsara fiainanao foana, ilaina daholo daholo, tsisy information tsy ilaina zany. Atao inona ny inona moa zany, hitady hoe aiza ny vavan'ny kankana, inona no hanin'ny kankana, ny vazaha manao an'izany, ary zay mahatonga ny vazaha tonga any amin'ny galaxie hafa any, any univers any, satria tia fantatra izy hoe ahoana ny fandehany any. Fa ny bado moa zany de hoe miala avy eto zany de any an-danitra zany, de Jesosy zany ao, de ny anjely, de ry Petera zany ao, de tsy mila fantatra koa zao inona no ambony ao. An! Zay no maha-bado ny gasy. Fa ny vazaha tia fantatra izy hoe inona ny ankoatran'izao. Miala avy eo tsika dia tia stratosphère, tia ny atmosphère, tia ny ozone, tia ny espace, tia ny eto misy ny gravitation, firy kilomètre, firy million de kilomètre vao tonga any amin'ny planète hafa. Atao inona daholo zany? Satria ilaina daholo ny information rehetrarehetra. Ka iverenako le hoe ilaina ve mahafantatra ny fiainan'olona? Ilaina ny mahafantatra ny fiainan'olona matoa misy ny sociologie, misy ny philosophie, ahafantarana ahoana fandeha ny firindra fiarahamonina, na ny démographie. Démographie hoe mifindra avy etsy ny olona de maninona ny olona isaky ny maraina maka ary, maninona. Ilaina daholo zany, ilaina daholo zany, fa za tsy afaka hivalampatra aminareo hanazava hoe inona ny atao amin'ny sociologie, inona ny atao amin'ny philosophie, inona ny atao amin'ny démographie, na ny anthropologie, hein, na ethnologie. Tsy afaka hanazava an'izany eto za satria lava loatra, fa tiako tenenina fotsiny a, de ilaina ananana daholo io information io. Hein, raha ohatra hoe ny jiraninao makorel na ny jiraninao mamolava, tsara fantatrao zany. Hein, de ny ilana an'izany rehetrarehetra izany an, de ahafahanao an mametraka ny toeranao, ahafahanao manana référence hoe aiza ho aiza moa zany tenako ity, hein, mety ve sa tsy mety ny fiainako ity. Raha hitanao misy mpanala-badin'olona etsy, hein, ianao moa tsy hiditra amin'ny fangalara-badin'olona hoe hiteny anazy ohatran'izany, amin'izao fotoana izao miteny olona izany ianao fa tena tonga de any, fa ahafahanao situer hoe mety ve le fiainako, aiza ho aiza. Raha misy olona inona moa zany, olona mandehandeha fotsiny eny de mamoaka fiara ngeza be izy na moto, de manontany tena anao hoe fa maninona? Eo no ahitanao hay moa zany azo atao ny miasa amin'ny internet, hay le rangahy io miasa amin'ny internet izy de zay mahatonga anazy bizina be io. Na hoe hay ve manao zao iny ihany iny e? De mba hitanao tokony ataonao, ahoana moa no ahafantaranao fa misy inona moa zany ataontsika hoe poche, hoe misy poche, raha tsy mijery ny fiainanao aloha anao, ah namoaka poche le rangahy ry, mba hividy koa aho. Zay le izy, zay le izy mandinika le fiarahanao, inona moa zany le ny fiainan'olona anao mba ahafahanao mi-situer anao hoe ay mety kosa zany hoe oh mba sambatra kosa zany na amin'ity vadiko ity, fa le vadin'le rangahy ry de alain'ny olona amin'ny quat-quatre eo foana isaky ny tsy eo izy, alain'ny papa sôsy eo, ein, ahafahanao mi-situer. De inona moa mahatonga ny, inona moa zany ny ireny le press people. Presse people ireny ataontsika hoe Closer na Paris Match na ohatr'ireny an, ireny ny fiainana star ohatr'ireny an no resahana anatin'ilay izy ao, mi-interesser ny olona ireny zavatra ireny satria ianao an mba te hahafantatra koa hoe hay moa izany ny fiainan'i Kardashian ohatran'izao, hay moa ohatr'izao. Za zao an interessant hoe ohatrany hoe ny mpihira tiako ohatra hoe Billy Joel de mijery ny biographie-ny zany hoe ay Billy Joel kay olona nahantra be, olona tambanivohitra be lery fa avy amin'ny hatsaran'ny feony no nahatafita azy, ilaina zany, ilaina zany ahafantarana an'izany. Na ny biographie-ny tsy haiko iza koa, matoa koa misy ny biographie na ny olona mpanao biographie De misy koa ny autobiographie de ahafantarana ny fiainan'olona, ilainao zany hoe kay Mozart zany mbola vaovao kely izy tao alina tao, hay Hitler zao inona moa zany saika anao inona moa zany niditra amin'ny beaux hianatra beaux arts i Hitler de tsy tafavoaka tamin'izany de vexé be izy de ny effet zay le psychologie ny teneniko na philosophie hoe ny vokatry mandinika zany anao na inona mahatonga an'i Hitler. Inona moa zany lasa biby be zany taty aoriana? Satria le fiainany de jerena le fomba fiainany. Zay le izy. Ka ary ny gasy koa miteny hoe aza miditra amin'ny fiainan'olona zao zao zao. Nefa jereo fa ny vava samy manana misy any amin'ny 367 000 followers, 367 000. Trois fois ny mpanaraka Koto. Nefa ny mpanaraka Koto eto de manao analyse politique eto, manao analyse an'izao, misy fahalalana avoaka, mamoaka ny aty andafy, ady hevitra, be dia be ny fahalalana eto amin'i Koto. Fa maninona vava samy manana no trois fois plus ny olona any? Satria mi-interesser ny olona ny inona moa ny iry i fiainan'i ry César, i fiainan'i ry Rijade, mi-interesser ny olona. Fa mody fotsiny mody hoe ny gasy mantsy tay be raha tsara velatsihy. Mody hoe anao lasa miditra amin'ny fiainan'olona, ary mandeha i Big MJ zavatra tiana atao amin'ny Big MJ dia anao koa dia sahirana, anao koa dia sahirana. Nefa i Big MJ isan'andro isan'andro inona moa zany mamoaka publication 1 400 000 ny mpanaraka Big MJ, nefa inona moa zavatra avoakan'i Big MJ isan'andro ao? Misy fampianarana ve hitanareo ao? Misy ady hevitra ve hitanareo ao? Misy zavatra intéressant ve avoakan'i Big MJ ao? Fa le fiainany ny avoaka ao dia ny retraretra 1 400 000 gasy manaraka Big MJ. Inona zavatra ataony ao fa tsy kakabodaina ataony isan'andro isan'andro dia mihoerahoerany. Dia maninona no betsaka mpanaraka? Satria intéressé amin'ilay fiainan'olona le olona fa tsy mi-assume. Hein? Tsy mi-assume. Dia inona moa zany ny voka-dratsin'ny tsy mi-intéressé amin'ny fiainan'olona? Satria ohatran'ny hoe voninahitra be zany hoe za tsy miditra amin'ny fiainan'olona, tsy mi-intéressé anahy, tsy mi-intéressé. Anao raha vao tsy mi-intéressé, raha vao tsy intéressé amina zavatra zany ianao dia bado anao zay. Mivendrana anao zao. Fa tsy sao dia anao hi-geste hoe ah tsy mi-intéressé anahy zany. Fiainako ihany ny ataoko, zao sy zao sy zao. Bado anao raha vao zay. Fa intéressant daholo io. Dia inona ny conséquence ilay tsy mi-s'intéresser amina fiainan'olona? Dia tonga eo ny tsy manana empathie intsony ianao. Izany empathie izany mipetraka amin'ny toerana misy ny olona sasany. Dia rehefa tsy manana empathie ianao dia ireny mahatonga le olona le hoe vao amin'inona misy olona mivoaka avy any izy miaraka amin'ny basy dia mitifitra fotsiny, mitifitra olona an-dalambe. Ny meurtre de Columbine tany Etats-Unis na meurtre tany inona moa zany tany Suède tany travailliste misy olona firy no maty satria tsy anaty réalité intsony, seul loatra le olona, mahatsapa tena izy irery, mi-panique izy. Ny antsika anie miezaka ny hanaraka ny vazaha foana nefa ny antsika ara tsy vitantsika. Ny vazaha zany hoe samy manao ny fiainany, samy manao ny fiainany, tsy maka lahika, samy manao fiainany. Misy ny olona aty andafy aty efa maty. Inona moa zany ray volana ao an-tranony ao fa maimbo an! Zay vao fantatry ny olona hoe kay moa misy olona ao satria tsy te halala le fiainana. Itsika gasy tompoko a dia olona communautaire, olona miara-miaina fiarahamonina, mila mahafantatra ny fiainan'ny anona. Raha milalao pompy ny zanak'i Rabe etsy dia teneninao hoe inona milalao pompy ty? Amin'izao fotoana izao dia nga zanakao io, nga volominao io. Simba ny fiarahamonintsika satria hoe tsy te lala ny sasany hanaraka an'ilay fiarahamonina inona moa zany occidental individualiste. Individualiste ity samy inona moa samy manao ny fiainany. De zay mahatonga ny olona maty ho azy. Tsy fantatra hoe tsy sakafo izao na marary misy olona mipetra-dera ao a, marary izy ao a, de tsy fantatry ny olona akory. Fa raha tamin'ny andro taloha tamin'ny fiarahamonina ntaolo de fa ary toa tsy hita nandalondalo i anona, ary toa tsy hita hita nandehandeha teto mihitsy i anona. Zay le ilana an'le fiarahamonina. Ka le teniko teo ohatrany hoe rehefa tsy mi-s'intéresser amin'ny manodidina anao anao an, de reny manao tany tsy manana intsony ianao an référence, tsy manana intsony ianao an ahafahanao mampitaha ny fiainanao. De reny le mamono olona teneniko reny, tifiriny olona satria tsy manana empathie izy, tsy fantany hoe marary zany hoe kapohana famaky zany marary, tsy fantany intsony zany satria tsy misy sincérité, tsisy manodidina intsony izy. Satria anatin'izay inona moa zany zay individualisme zay. De maninona moa zany am'izao fotoana zao mangala-badin'olona tsy koa ohatran'ny voninahitra be mangalana, satria tsy ohatry hoe fiarahamonina ntaolo hoe miditra amin'ny fiainan'olona, miditra amin'ny fiainan'olona rehetra. De hoe ozy ny ntaolo hoe tsy ny tany ny fady fa ny vavam-bahoaka. De tamin'izany andro zany mangala-badin'olona aloha de mamenatra zany, misitry belona anao no le fiarahamonina no mitaiza, le fiarahamonina no mitaiza. Farany, ny Suisse a, zay firenena mandroso indrindra raha tany a, manaka indrindra raha tany a, de miditra amin'ny fiainan'olona ny Suisse, miditra fiainan'olona. Anaty constitution misy hoe délation zany zavatra hitanao mandalo ao hoe ianina tsy manara-dalàna ianina zao a, de torinao polisy, torinao amin'ny fanjakana. Ny olona rehetrarehetra io a mitandrina daholo le fiarahamonina mba andeha ara-dalàna, satria misy ohatra hoe misy olona tonga eo amin'ny tanàna io, de ino moa ny asan'ny zareo reny, maninona eto moa reny? De zay mahatonga aty Suisse tsisy ny clandestin, sarotra be nanao clandestin ty, satria fankafatana daholo olo rehetra ireo. Za zao eto amin'ny tanàna kely eto a, tsisy tsy mahafantatra hoe aiza lery iny miasa, iza mivadiny lery iny, lasa aiza lery, fantatry ny olona daholo zany, satria ny olona aty Suisse s'intéresse amin'ny fiainan'olona, miditra amin'ny fiainan'olona ary tena miditra lalina mihitsy na ny asanao ary. Ka raha ohatra anao miasa au noir, tonga de kobon'ny olona hoe zay mahatonga ny mpampiasa tsy mahasama miembaucher olona au noir, satria tsy maintsy hisy olona hitoroka foana, tsy maintsy olona miditra foana hoe inona moa ny asany ry, fa maninona moa ry zay le izy. Ny olona mandroso aty Suisse de miditra amin'ny fiainan'olona, ilainy zany mba hampirindra le fiarahamonina. Ny taolo a de tena miditra amin'ny fiara inona moa zany amin'ny fiainan'olona mba nampirindra ny taolo. Fa itsika am'izao fotoana zao hoe samy manao ny fiainany, tsy makalady tsika ve mety noho tamin'ny andron'ny taolo ve ny fiarahamonintsika Madagasikara am'izao fotoana zao? Tsy atompoko, samy manaonao foana, samy varilava, sorotoka, makorelina ny rehetrarehetra, satria tsisy fiarahamonina mitaizanao ntsony zay le izy.